Be Mozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Be Mozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Beny, Bebe sy Nini, Irevy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozy-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels THB, Cat Express, Real TV. Be Mozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Be Mozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Beny, Bebe sy Nini, Irevy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozy-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels THB, Cat Express, Real TV. Be Mozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Be Mozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Beny, Bebe sy Nini, Irevy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozy-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels THB, Cat Express, Real TV. Be Mozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Be Mozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Beny, Bebe sy Nini, Irevy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ie, dia faly miarahaba antsika indray amin'ity anio ity satria efa ety Besoherina daholo ny ekipa iray manontolo amin'izao fotoana izao. Izany hoe ora sisa no isaina, ora sisa no isaina dia raikitra ity revy be ety Besoherina ity, izay maro dia maro ny zavatra hiseho ety satria dia hampiseho anay aminareo androany sahady hoe maro dia maro, anisan'izany izao hitanareo amin'izao, izao ny toerana misy. Goavana be izay anisan'ny karakarain'ny Be Mozika moa izany satria ety amin'ny tokotany Besoherina Be Mozika no misy antsika amin'izao fotoana izao. Anatin'izany spectacle goavana be izay hiseho ety izany dia misy an'ny Njara Marcel, Njara Marcel izay anisan'ny tarika goavana be ihany konkoa, ao ihany konkoa ny tarika Zay izay tsy zoviana amintsika rehetra rehetra, dia ao ihany konkoa ny alahady izay hiseho ety dia misy an'ny Samoela dia ny Lolo sy ny tariny miaraka amin'i Nini izay anisan'ny hoe tarika goavana be. Izay rehetra rehetra izay no zavatra miseho ety raha ny spectacle no resahana. Ny ao aorianan'ny spectacle kosa anefa sy ny zavatra miseho ety dia misy ireo karazan-javatra maro be ao ambadika ao, anisan'izany izany hoe ho antsika le tary tia manao boule, hoe tonton e, hoe ny akama rehetra rehetra izany tongava ety Besoherina fa misy zavatra maro be izay atao ety. Tsy adino ihany koa nefa fa misy ireo karazana sakafo maro dia maro izay ataon'ny Cat Express, izany hoe hampirevy antsika ety ihany konko ny Cat Express. Tsy adino konko ny THB satria izy dia anisan'ny mpanohana an'izao fety izay atao ety Besoherina ety izao. Malalaka tsara ny toerana, ny parking na n'inona malalaka tsara daholo, tsy tsisy atahorantsika, ho eto ny fiara, ho eto ny akama, dia ho eto daholo ihany konko ireo cousin cousine rehetra rehetra. Andao eny Besoherina fa eny ny fety amin'ity Paka sy lundi de Pâques ity. Andao nge tsika mba ho eto kely satria ao ambadika ao zao i Monsieur le maire. Monsieur le maire aty an-tanàna izay ho antsointsika kely mihitsy hoe ohatrohatry ny ahoana no mety fiantraikan'izao zavatra izao ety amin'ny toerana izay misy antsika ety. Andao antsointsika kely nge Monsieur le maire e. Monsieur le maire, azafady kely ange ianao mba hiresadresaka kely tsika e. Ha, salama monsieur le maire. Salama tompoko. Ee, izy no monsieur le maire eto Matasoa. Mba lazalazao amin'ny mpijerintsika kely monsieur le maire hoe iza moa monsieur le maire ety amin'ny tanàna dia. Izaho moa izany no be an-tanàna eto Matasoa e. Tonga aty amin'ity toerana ity Abesoherina ity aho. Dia gaga misy zavatra mahafinaritra be hivoaka eto an, manomboka amin'ny rahampitso Paka io, fa avy lundi de Paka. Ho avy eo ny tarika Zay sy Njara Marcel zany rahampitso, après avy antsika eto Mantasoa, et puis ny Rasain koa avy koa moa zany Bemozika, après avy antsika, dia manentana antsika hivoaka eto Mantasoa rangahy. Zay indrindra mihitsy. Tongava hanala azy aty tsika, fa fety ny andro an, mbo manala fahasorenana, manala stress e, havizanana nandritra ny taona iny an, tongava maro eto Besoherina, fa manome toky anao rangahy Samuel mpanala azy eto Mantasoa, aza mitondra ininona intsony fa misy kaly aty, misy labiera aty, tout et tout. Zay indrindra mihitsy. Zay indrindra mihitsy, monsieur le maire. Ny fanontaniana mba tiana apetraka, monsieur le maire, amin'ny zavatra miseho ohatran'izao, mety manahoana ny mety hoe fiantraikan'izao zavatra izao zany aty amin'ny toerana izay iandidianao? Satria anisan'ny hoe fety goavana be, fety ngeza be ny miseho ety amin'ny toerana izay iandidianao. Ya, tsara petraka ilay fanontanianao. Mba miala voly ny vahoaka e. Mahafinaritra be misy festival goavana be zao eto Mantasoa ary mbola milina be mozika tongava foana aty Mantasoa rangaha. Mampanala azy ny vahoaka eto Mantasoa fa revenez enao rangaha. Manentana ny vahoaka ho maromaro tonga aty. Ataovy betsaka ny vera angaha sao dia tsy ampy. Zay mihitsy. Marina dia marina tokoa zany. Ndao, monsieur le maire, entano kely ary ny olona antsika amin'izao fotoana izao hoe ho avy ety amin'ny tokotany be an'ny Bemozika, ho avy ety satria fety dia fety ny hiseho ety ny alahady, ny latsinainy, 2 jours be zao ny fetintsika ety zany, tsisy miala ety fa tonga dia entanin'ny olona, monsieur le maire. Ok, manentana antsika vahoaka zany an. Amin'ny 8 maraina raha izy dia efa tongava fa misy mirevy milay eo hoe. Koa ohatra koa latsinainy zany tongava amin'ny 8 maraina efa fa izy zay an. Aty ho andro sakafo dia manantena antsika vahoaka Mantasoa ho avy aty daholo amin'ny latsinainy tsy rahampitso. Zay indrindra mihitsy. Zay indrindra mihitsy, manentana antsika vahoaka rehetrarehetra na ny avy any amin'ny ville na ny avy eto Besoherina izay misy an'ny fety amin'izao fotoana izao, tongava nareo. Tsy adino ihany koa fa misy ny tente ho antsika avy lavitra zany eo, nanao antsika aty an-toerana ihany konkoa hoe mba te hatory anaty tente rangahy zay a. Misy ny tente izay homanin'ny mpikarakara ety, afaka matory anaty tente nareo a. Misy laharan-tariby izay efa mandeha any amin'ny haino aman-jery rehetrarehetra any amin'ny Facebook rehetrarehetra any, antsoy fotsiny iny laharan-tariby iny dia mila tente anankiray izay hoe amin'ilay lehibe na amin'ilay kely, misy daholo izany. Tsy adino ihany konkoa fa azonao entina mody io tente io fa mila miresaka fotsiny amin'ny tompon'andraikitra ianao rehefa tonga ety na antsoinao ilay laharan-tariby izay ao anatin'ny laharam-pifandraisana ao anatin'ny télé sy ny Facebook rehetrarehetra ao. Dia mankasitraka anao indrindra, monsieur le maire, tonga androany ary manotrona. Ho avy zay. Ho avy nareo rahampitso. Oay, ok. Tongava ihany konkoa ny latsinainy. Tsy tiasinga ty tanàna ity. Marina izany. Hitanareo amin'izany fa i monsieur le maire ho avy ho entiny daholo ny namany rehetrarehetra, nareo sisa any andrasana. Aza misalasala mihitsy, ety Besoherina amin'ny fotoana, ho entiny akama, ho ety cousin, ho ety tonton, ho ety tantine, fa efa aty daholo ny tary rehetrarehetra. Misaotra tompoko! Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Beni, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, Bemozika-ticket.io, livraison gratuite et.